Faly miarabantsika tsirairay avy a, miarabanao any an-tokantrano any manaraka an'izao fandarana miomana eo ana amin'Andriamanitra ao izao. Isaorantsika ny tompony nanome antsika tombonandro, fahasoavany, famindrapony, mbola matoy izao antsika ary afaka andray ny hafatra avy amin'ny tompontsika ao anatin'izao fotoana izao. Fanamasina ny anazava antsika tsirairay avy, anokatra ny masony fotsika, anokatra ny masom-panahyntsika mba ho voaraintsika izay hafatra tiany ny tompo ambara, dia tiany Jesosy ambara ao anatin'izao minitra vitsivitsy omeny antsika izao andraisana ny hafatra. Tamin'ny teolohantsika efa nandray ny tenin'Andriamanitra momba ny aminy hoe fanamasina, ary tao amin'ny asan'ny apôstôly a toko voalohany andiny fahavalo no nomeny tompo antsika tamin'izany hoe azo hery ianareo amin'ny latsahan'ny fanamasina aminareo teo vavy olombeloko any Jerosalema, Jodia, Samaria ary hatraminy amin'ny farany tany. Zany hoe ny afahantsika manompo an'Andriamanitra araka ny sitrapony, ny afahantsika manao ny sitrapon'Andriamanitra araka ny voalaza ho amin'ny soratra, dia ny fahazontsika ny fanamasina aloha voalohany indrindra no afahantsika manao ny sitrapony. Dia mbola tohizantsika ihany zay teny zay a amin'ity androany ity, ny aminy hoe fanamasina, ny fanamasina zay nomeny tompo antsika. Jesosy efa nilaza fa ankaty aminareo ahako, tsy amela anareo kamboty ahako, fa aniraka ny fanamasina ho aminareo, aniraka ny fanahiko aminareo. Ary Jesosy raha teo koa dia laza ho filazantsara hoe tonga ny mpiafo ety ambonin'ny tany ka manahoana ny faniriko ny retany zany sahady, manahoana ny faniriko ny retany zany sahady. Dia efa nresaka tsika tany alohany aminy hoe fanamasina, fanamasina ahoana no azoana ny fanamasina, ahoana no azoana ny fanamasina, inona ny sitrapon'Andriamanitra ny amin'izany? Ary zay nylazain'i Jesosy hoe aza mihetsiketsika ao amin'ny efitra ambony mandra-panafiana anareo ny hery avy any ambony. Izao ny fandehany, izao ny sitrapon'Andriamanitra. Hoy ny tenin'Andriamanitra hoe aza mampalahelo ny fanahy masin'Andriamanitra izay nanasiavana tompo kase anareo. Zany hoe fanahy masina io tsy ho an'ny olona rehetrarehetra, fa ho an'ny olona izay ny bebaka marina, ho an'ny olona izay nanaiky an'i Jesosy Kristy ho tompo sy mpamonjy ny fiainana marina tokoa, fa tsy le hoe imolotra sy le mamerina vavaka fotsiny sy asaina mitsangana fotsiny sy asaina manolo tena fotsiny, fa olona tena resy lahatra avy ao am-po a ny amin'ny mampanota azy, olona resy lahatra avy ao am-po sy ao an-tsaina ny aminy hoe olona mendrika ny ho any amin'ny fahaverezana azy, ary olona tsy teherika ny amin'ny fahotana intsony, fa tapa-kevitra anomelamosina ny amin'ny fahotana, amelamosina ny amin'izao tontolo izao, amelamosina ny amin'ny asan'ny nofo, ary anapa-kevitra tanteraka ny anaiky an'i Jesosy ho mpanjaka sy ho tompon'ny fiainany. Amin'izay fotoana izay dia ny fanamasina lasa miditra ao anatin'ny tsirairay avy, lasa ny fanamasina no nanisy tompo kase. Efesianina toko voalohany dia milaza an'izay koa hoe ao aminy koa nareo rehefa nino le finoanao iny. Raha fihezina zany zavatra rehetra lazaiko teo a, dia zay le finoana zany, ny finoana rehefa nanaiky an'i Jesosy ianao, rehefa nanaiky an'i Jesosy ianao, nipebaka ianao, tapa-kevitra hiala amin'ny fahotana ianao, ary tapa-kevitra anao sitrapon'i Jesosy Kristy, dia amin'iny fotoana iny ianao lasa fonena ny fanamasina. Tenin'Andriamanitra maromaro dia milaza ao hoe asan'ny apôstôly zao toko fafito ambin'ny folo a, tamin'ny Paoly nitory teny tamin'ny olona tao Atena, dia hoy Paoly hoe Andriamanitra izay tsy mitoetra ao amin'ny trano natao tanana, izany hoe tsy ao anaty trano averiko any. Efa tamin'ny fampianarana tany aloha efa nisy an'izay hoe tsy trano ny toeran'Andriamanitra, tsy trano ny toeran'Andriamanitra, fa ny olona no itoeran'Andriamanitra. Tsy mitoetra ao amin'ny trano natao tanana noho izy, asan'ny apôstôly toko fafito ambin'ny folo izay, dia tsy ao amin'ny trano fa ao amin'ny tsirairay avy nataon'Andriamanitra ho fonenana. Any amin'ny Petera voalohany ihany koa dia misy an'izay hoe ianareo atsangana toy ny vato velona ho trano fanahy ho toeran'Andriamanitra. Izay koa izany efa anankiray hoe izao no trano fanahy. Ny fahatelo misy koa ao amin'ny Korintianina voalohany toko fahatelo andiny fahaenina ambin'ny folo hoe tsy fantatrareo va fa tempolo ny fanahy masina ny tenanareo, ary ny fanahin'Andriamanitra no mitoetra ao anatinareo.
satria efa nresaka tsika tany voalohany tany hoe tsy ny fianarana boky be, tsy ny resaka fanaovana teolojia, tsy resaka filofosana be sy ny zavatra ara-tsaina no azona ny fanamasina, azona ny lehery anaovana sitrapon'Andriamanitra, fa ny fionana tanteraka amin'i Jesosy dia le fibebahana tanteraka. Dia izay izany anankiray aloha hoe ny fanontaniana teo, ahoana no azona ny fanamasina? Dia ny fibebahana, ny fanekenan'i Jesosy ho mpanjaka, dia tsarovo hoe fonena ny fanamasina amin'izay ianao, arak'ilay teny rehetrarehetra voalaza teo, fonena ny fanamasina. Ary amin'iny fotoana iny amin'izay no manana hery ianao hanoerana ny nofo, manana hery ianao hanoerana ny izao tontolo izao sy ny fifilana rehetrarehetra. Zao ny zavatra tsaro fantatsika ny bokyn'ny Romanina dia manambara an'izay, Galatianina ihany koa, hoe misy zavatra mifanohatra, ny anankiray ny nofo a, dia ny anankiray ny fanahy. Nofo manohatra ny fanahy, ny fanahy manohatra ny nofo, ary mifanohatra izy roaroa ireo. Zany hoe rehefa nanolo tena ho an'i Jesosy ny olona iray, ny bebaka nanaiky an'i Jesosy ho mpamonjy a, dia mbola misy ato foanao mandra-pahafaty, mandra-piala eto amin'ity izao tontolo izao ity. Ka raha vao tsy manana an'ilay fanahymasina ao anaty, raha vao tsy feno ilay fanahymasina ao anaty, dia lavo, lavo, resy foana, resy foana. Fa zay mahatonga an'ilay tenin'Andriamanitra lazainy Paoly any amin'ny epistiliny hoe mandehana araka ny fanahy dia tsy hatanteraka ny filan'ny nofo intsony ianareo. Zany hoe zay lazainy hoe nofo manohatra ny fanahy, fanahy manohatra ny nofo a, dia tsy mifankahazo ireo. Ka raha te handresen'ity nofo ity ianao, dia mila feno ny fanahymasina, mila rakofa ny fanahymasina, ary mandeha arak'izay herin'ny fanahymasina isan'andro isan'andro iray. Zay ny zavatra fampianarana, zay ny famarinana tiana zaraina antsika, zany hoe ahoana ary ny azona ny fanahymasina? Ny fanahymasina dia noho ny fibebahanao, noho ny fanekenao an'i Jesosy a, dia lasa miditra ao anatinao ny fanahymasina, lasa fonena ny fanahymasina ianao, lasa manjaka ao anatinao ny fanahymasina. Dia kolokoloina amin'izay ny fanahymasina, satria izao ny tenin'Andriamanitra voalaza any amin'ny epistily ihany koa, misoratra eo ambany eo ihany moa rehefa mandeha ny fampianarana, hoe aza mampalahelo ny fanahymasin'Andriamanitra izay nasiana tombo-kase anareo. Izany hoe io fanahymasina io dia mety malahelo io, mety malahelo io vokatry ny ataontsika, vokatry ny fahotana no mahatonga alahelo. Dia malahelo ny fanahymasina, lasa tsy mibaiko io anao intsony, lasa tsy manome hery anao intsony anaovana ny sitrapon'Andriamanitra, lasa tsy manosika anao intsony anao ny sitrapon'Andriamanitra raha vao misy fahotana mitoetra ao anatinao, raha vao mankasitraka ota ao anatinao, dia lasa misy fanoerana, dia tsy manjaka intsony ny fanahymasina. Dia anjarantsika no mijery an'izay hoe le fanahymasina makabahana tanteraka ve? Makatoerana tanteraka ve? Firifiry ny teny efa nizaraina tamintsika, firifiry ny teny efa nampianarina antsika ny amin'ny hoe fandehanana amin'ny fahamasinana, fandehanana amin'ny tahotra an'Andriamanitra, fandehanana amin'ny fitiavana an'Andriamanitra, fiatahana amin'izao tontolo izao, fialana amin'izao tontolo izao, ary fikatsahana tanteraka ny sitrapon'Andriamanitra ankatoavintsika ve reny? Ao amin'ny fankatoavana ny tenin'Andriamanitra ve tsika? Fa raha vao tsy manaiky tsika ny anao ny sitrapon'Andriamanitra, dia malahelo ny fanahymasina, malahelo ny fanahymasina. Mibitsika io fanahymasina io anatitsika ao, miteny io fanahymasina io anatitsika ao, manoro io fanahymasina io anatitsika hoe ty elao, ty tsy mety, ty ataovy, izao no ataovy. Raha ohatra tsika maheno an'izay feo izay kanefa manohatra tsy mety ankatohan'izay, dia malahelo ny fanahymasina ao anatitsika. Ary rehefa malahelo izy, dia tsy misy hery intsony avy eo ahafahanao manohatra ny fakampanahy, manohatra ny filan'ny nofo, manohatra an'izao tontolo izao, fa lasa lavo ianao avy eo, lasa lavo ianao avy eo. Fa mila manana an'le fankatoavana zany, izay ny lehibe indrindra. Tenin'Andriamanitra koa dia milaza hoe ny fanahymasina omen'Andriamanitra ho an'izay mangataka sy ho an'izay mankatoa an'Andriamanitra. Samy hafa mihitsy ny olona hoe mini mankatoa ny tenin'Andriamanitra sy ny hoe ny olona manao fombafomba ny fivavahana sy manao kisarisary, manao fihetsiketsehana ety ivelany, manao sinema na hoe manao komedia amin'ny fanompoanan'Andriamanitra, samy hafa be zany. Ary Andriamanitra mahita ny ao anatiny, ny ao anatiny matsy ny tena zava-dehibe, ny ao anatiny zava-dehibe. Izay voalaza ny tany amin'ny tenin'Andriamanitra tany rehefa nifidy an'i Davida hoe aza mijery ny ety ivelany, fa ny olona mijery ny ety ivelany, fa Andriamanitra mijery an'izay ao anaty, Andriamanitra mijery izay ao anaty. Ny fontsika ve minifatratra hitandrina ny tenin'Andriamanitra? Ny fontsika ve minifatratra hoe tena izay tianao eo teneninao Andriamanitra dia ekeko
samy mbola misy fepetra hoe ah raha zao de ekeko a, fa raha ty de tsy ekeko a, raha zao de ekeko a, raha zao de tsy ekeko a. Tsy zany miaraka amin'andriamanitra, tsy zany miaraka amin'i Jesosy, fa Jesosy tompo. Rehefa tompo zany tsy manatsafidy ny andevo, fa zay tiany tompo no atao dia mankantoa. Sahala amin'izay tsika ny amin'ny fiarahantsika amin'ny tompo amin'ny voalohany indrindra hoe tompo sy mpanompo tsika. Ary rehefa mpanompo zany tsy manatsafidy zany, esklavo izy ny tenin'andriamanitra, andevo ny tenin'andriamanitra. Zany hoe tsy zay tiany atao tsony no atao, fa zay tiany le tompo. Ohatr'izay ny endrika ray azo lazana hoe fifandraisantsika amin'i Jesosy aloha hoe tena hoe zay tianao Jesosy a. Mampalahelo amin'izao fotoana izao fa ny olona tsongatsongaina zay mahafinaritra, zay mahafaly, zay mampetipety ao amin'ny baiboly. Rehefa hoe anankarena be ianao fa angatao zay tianao, dia manankarena be angatao zay tiana dia mahafaly iny. Ah, vavaka foana, mangataka foana, manatona foana. Fa rehefa hoe ialao ny fijangajangana, ialao ny kolikoly io, ialao io tsy famelan-keloka io, ialao io fitiavan-teny io, ialao io fankalana olona io, dia tsy dia tena manaiky an'izay loatra. Efa hoe ialao io kisipasipa sy fijangajangana io, dia tsy manaiky an'izay loatra hoe ny tena nofo ihany. Ny zavatra didavin'ny tompo amintsika raha te ho feno ny fanahy ary horakofa ny fanahy, dia fankatoavana zato isanjato. Tsisy fepetra, fa tena hoe zay tianao Jesosy dia zay no ataoko. Rehefa zay ny etaetanao, mety hiteny ianao hoe mavesatra Jesosy, tsy vitako ny asa, tsy vitako ny fanompoana, tsy vitako ny manao an'ity. Ianao le milaza malemy, ianao tsy mahavita iny mihitsy ka miantoraka amin'ny tompo amin'iny fotoana iny no mitsahatra ny nofo, dia maka amin'ny plasiny amin'izay ny fanahy, manohatra ny nofo rehetrarehetra, manohatra ny asan'ny maizina rehetrarehetra. Ka any zany ny zavatra tena mila mipetraka hoe mankatoan'Andriamanitra zato isan-jato. Zany mahatonga ny Davida amin'ny teny hoe ato am-poko no ireketako ny teninao mba tsy hanotako aminao, fikiriko ato anatiny teninao mba tsy hanotako aminao. O, mahery Jesosy, mpanjaka ny mpanjaka io, tompony tompo io. Fa ianao rehefa matoky azy ianao, rehefa miantehitra aminy ianao, dia hoy izy hoe ny kely hery dia omeny hery be. Halleluja! Ny kely hery dia omeny hery be. Ianao amin'izao fotoana izao mahatsiaro sy lafaka foana. Ho te efa nahazo anao tamin'ny volana ambony, nahazo anao tamin'ny herintaona, nahazo anao tamin'ny roa taona, mbola miatraika aminao foana amin'izao fotoana izao. Fa azaran-dratsy tamin'ny roa taona, tamin'ny herintaona, mbola miatraika aminao foana amin'izao fotoana izao. Satria nahoana? Tsy manan-kery. Satria nahoana? Tsy mibana ao anatiny fanahymasina. Satria nahoana? Mbola tsy mahalala an'ilay hoe nofo sy ny fanahy. Fa ny fanahymasina efa nomen'ny tompo ho ao anatinao, hameno anao, andrakotra anao, dia manohatra mandresy ny nofo amin'izay iny. Amin'ity androany ity mitsangana ianao izay reraka, amin'ity androany ity mitsangana ianao izay trotraka, amin'ity androany ity aza manary toky, amin'ity androany ity aza kivy, amin'ity androany ity aza mitanondrika. Fa mitsangana, fa misy ny famonjena, dia Jesosy Kristy zany izay nanolotra ny fanahymasina ho antsika mandra-piavina eny amin'ny raha ny lanitra. Io fanahymasina io no manome hery anao, andresenao ny nofo, andresenao ny fakapanahy, andresenao an'izao tontolo izao, andresenao an'ity nofo ity. Mandraisa, mandraisa ny fahamarinana. Fa ho fantatra ao, marina hoy Jesosy, dia marina no afaka anao tsy ho andevo. Halleluja! Zay le resaka hoe fanahymasina, fankatoavana ny zava-dehibe, fankatoavana ny tenin'Andriamanitra ny zava-dehibe. Fa rehefa mankato ianao a, dia faly aminao Dada Yehoshua Masia, faly aminao Jehovah Ray, faly izy hoe iny zanako mankato manaiky. Ary tena momba anao izy, manome hery anao izy, manafiery anao izy, manafiery anao izy, ahafahanao manao ny sitrapon'Andriamanitra. Tsika ny eto amin'izao tontolo izao e, tsika eto amin'izao tontolo izao dia tena hoe ty izao tontolo izao ty tena fahavalotsika ity, fahavalotsika ity. Zany mahatonga ny Jaona apôstôly miteny hoe aza ty izao tontolo izao na zay zavatra eto amin'izao tontolo izao, fa zay ty izao tontolo izao dia tsy ao anatin'ny fitiavana andray, fa zay zavatra avy amin'izao tontolo izao dia ny filan'ny maso sy ny filan'ny nofo sy ny rehaka momba izao fiaina izao dia tsy avy amin'Andriamanitra fa avy amin'izao tontolo izao ihany. Rehefa nateraka indray isika ho amin'ny tompo, dia tsy nateraka amin'izao tontolo izao intsony, fa nateraka ho amin'ny fanjakan'ny lanitra. Ary izay nateraka ho amin'ny fanjakan'ny lanitra dia mandresy ny fahotana. Vakio ny epistilin'ny soratan'i Jaona, fa hoy izy hoe izay nateraka Andriamanitra dia tsy mahay manota intsony.
raiso zany famarinana zany izay nateraka Andriamanitra, nateraka Andriamanitra ve ianao? Za tsy miresaka tokom-pivavahana eto, tsy miresaka tokom-ponoana, tsy miresaka pastera, tsy miresaka asa fanompoana, tsy miresaka adidy, tsy miresaka vola sy fananana, fa miresaka fionana tanteraka amin'i Jesosy, miresaka fahaterahampovao ao amin'i Jesosy, miresaka tena fionana amin'i Jesosy. Fa raha mbola tokom-pivavahana ny aonanao, raha mbola mpanompon'Andriamanitra ny aonanao, raha mbola hipastera na himopera na hipresbitera na ny apôstôly na ny mpaminany na ny mpampianatra na ny evanjelistra na hipastera ny resaka hoe aonanao, dia mbola ranofo zany ary tsy anofo zany. Fa raha Jesosy ny aonanao, lay tompo ny tompo, lay mpanjaka ny mpanjaka, lay nandresy ny fahafatesana ary nitsangana tamin'ny maty, nipetraka eo an-tanan-kavanan'Andriamanitra, raha izy ny tena aonanao, dia tena misy fiovana ao amin'ny fiainanao. Lasa mankahala ota ianao, lasa mankahala fahotana ianao, lasa mankahala an'izao tontolo izao ianao, ary lasa mirehatra ao anatinao ny fitiavana an'Andriamanitra, lasa tfonena ny fanamasina ianao. Romanina toko fahadimy dia milaza ihany koa hoe ny fanamasina nampidinina tao anatintsika ananantsika fitiavana ny ray. Mbola mitohy ihany zany le fampianarana eto hoe le fankatoavana koa nge dia vokatry ny fitiavany. Rehefa ti ianao dia mankato, rehefa ti ianao dia manaiky izay lazaina. Firy amintsika ny ti an'i Jesosy, firy amintsika ny babon'i Jesosy, firy amintsika ny tena hoe lasa tena hoe fiainantsika Jesosy, lasa hoe adalan'i Jesosy mihitsy tsika, tena hoe Jesosy mihitsy ve ny tena lohany amin'ny fiainantsika? Firy amintsika ny salama izany? Fa nayray antsika vao fitapitaky ny fombafomba mpivavahana, nayray antsika vao fitapitaky ny hoe alahady sy ny asabotsy, nayray antsika vao fitapitaky ny hoe efa manavita ny didiko ny alahady, navita ny didiko ny asabotsy, dia izay tsy izany dia davin'Andriamanitra, fa ny fionanao tanteraka amin'i Jesosy ary iny no manome hery ianao andresena ny fahotana. Fa lazaiko aminao, fa izay ny lazain'i Jesosy hoe tsy misy hiditra ny fanjakan'Andriamanitra ange ny manao tompokotompoko e, fa izay manao ny sitrapony ihany, izany hoe izay mankato ihany. Kanefa izay mankato dia izay olona ti ny mankato. Amin'ity androany ity ny rariko hoe tena ho babo ny fitiavan'i Jesosy ianao, irodana izay fombafomba mpivavahanao anatinao, irodana izay fitahirizana anaram-piangonana sy anarana mpanompon'Andriamanitra ao, fa tsisy anarana tokana, tsisy anarana fa tsy Jesosy no ao anatinao. Jesosy ihany ny ibahana, Jesosy ihany ny anjaka, satria ho ny asan'ny apôstôly toko faefatra andiny faharoambin'ny folo tsy misy anarana ety ambanin'ny masoandro nomenany olona zona famonjena afa-tsy ny anaran'i Jesosy ihany, ny anaran'i Jesosy ihany, tsy anaram-piangonana atokom-pivavahana, tsy anarana fikambanana, tsy anaran'ny olombelona, fa ny anaran'i Jesosy Yehoshua Amasia, Jesosy ilay Mesia, Jesosy Kristy, izy ny mpamonjy. Aoka enenao ho tafahoana aminy amin'ity androany ity, fa ny fionanao aminy no anova ny fiainanao, ny anova ny ao anatinao, lasa tena hoe resinao ny fahotana, resinao ny fahazaran-dratsy, resinao ny nofo, resinao ny fitiavatena, resinao ny fankahalana, resinao ny tsy fitiavana, resinao ny tsy famelan-keloka, resinao izao tontolo izao, noho Jesosy ao anatinao. Satria koa ny voalaza any amin'ny filazantsara, any amin'ny epistily any hoe izay nateraka Andriamanitra mandresy izao tontolo izao, ary ny fiadiana entina mandresy izao tontolo izao, dia ny finoantsika ilay finoana. Iny afo iny tiany tompo irehatra, iny afo iny tiany tompo hitetadeda amin'ity androany ity. Ary izao afatra izao dia hiparitaka izao manerana ny Madagasikara, na iza faly, na iza tsy faly, na iza anohatra, na iza manohatra, rehefa tompony miasa hoy Jehovah raha hoe miasa aho ka iza ny masakana. Miparitaka izao ianao izay mandray azyizao teny izao, misy afo mipitika any anatinao mahatonga anao hitory an'i Jesosy any amin'izay rehetrarehetra aleanao manerana ny Madagasikara, avaratra atsimo, andrefana, tsinanana sy naiza naiza, ary eran'izao tontolo izao, satria izay le voalaza ao amin'ny asan'ny apôstôly toko voalohany andininy fahavalo hoe azoery anareo vavolombeloko Jerosalema, Jodia, Samaria, hatrany amin'ny farantany, hatrany amin'ny farantany, tsy maintsy ambary ity filazantsara ity, manafaka ny olona amigezana tokom-pivavahana, amigezana tokom-pinoana, amigezany mpaminany sadoka, amigezany mpampianatra sadoka, amigezany fampianaran-diso maro isan-karazany, fa Jesosy dia Jesosy ihany manome hery ho anao, manome ny fanamasina ho anao, ahatonga anao mpanompo mahatoky. Dia ho azy ihany ny voninahitra, ho anao ny fiadanana, ary tena hoe mpanompo mahatoky ianao, ho mpakato ny teny ianao, fa tsy mpiainy fotsiny ihany. Azonao famonjena, tsy hamitaka ny tenanao.
ho azy ny voninahitra, ho azy ny fanjakana, ho azy ny hery. Izy zay azy zay, izy ilay atr'izay atr'izay ary ro mandrakizay, izy any nomena voninahitra. Alleluia, amen.